ni federasyona malagasy ny baolina kitra dia manolotra ho anao lalao ara-piravaviana goavana ifandonan'i Madagasikara sy Comore. Izay atao ao amin'ny kianjarabe mananjara Majanga ny alatsinainy 5 desambra sy ny alakamisy 8 desambra 1940 amin'ny rora sasany avy. Tongava maro no hoanany ekipa pirenena malagasy vehivavy tompondakalevitra ny ranomasimbe indiana.